Alkofa feresa fanahy, fandrikanana miandry, ohatrin'ny afo mandoro ny tady, fanandevosana ny tody, miampitepitepy, famaizana ny dratsony ny tambitamby. Alkofa feresan'ny fanahy, fandrikanana miandry, ohatrin'ny afo mandoro ny tady, fanandevosana ny tody, miampitepitepy, famaizana ny dratsony ny tambitamby. Izandren'ny faharatsiana mofo etsy Babylone, mpanimpa ny aso mpiara-belona, te hiara-bonina, anao safa-panina, falofan'ny aloka isan-tokantranona, firifiry ny fay very fanambola velona, le aloka mielona tsy te hionona, mitady seho arapany, mitady seho aripany, rombotra manatanteraka ny sitrany. Ankehitriny ny tany manaraka ny baiko ny katsotony, zay ny tiany, zay ny teniny, Babylona ny reniny, ha, ze manaraka azy ihany no anenina, sarotra renina, sarotsaronin'ny harena, ny nofo ka tsy malala ny fitaky ny fanahy, ze takiany tena, reo zay tianao kazonao, takalon'ny fahaveresanao. Koa fahaveresa fanahy, fandringanana miandry, ohatrin'ny afo mandoro ny tady, fanandevosana ny tody, miampitepitepy, famaizana ny dratsony ny tambitamby. Alko fahaveresan'ny fanahy, fandringanana miandry, ohatrin'ny afo mandoro ny tady, fanandevosana ny tody, miampitepitepy, famaizana ny dratsony ny tambitamby. Firary tsy atelina ka ataovy ny soa tsy hanenina amin'ity fiainana feno fandringana tsy hay afenina, nefa ny adin'ny sasany be marenina tsy ho renesina, nefa ny fahavereza mananontanona, ny aloka mandalo ohatry ny rivotra mampitapy mafana, ka diniho lalina fa ny faharatsiana manenika sesianina, tsy ho ny fananina fa efa nibahana ao an-tsain'ny olombelona ilay toetra mora ratovina nefa handoro amin'ny fahaverezana, ka be aza lolohavy ny fiainana handratra, dia ho hita voapoaka toy ny haratra, ka mba apetrao ihany le fandribaratra. Alko fahaferesa fanahy, fandringanana miandry, ohatrin'ny afo mandoro ny tady, fanandevosana ny tody, miampitepitepy, famaizana ny dratsony ny tambitamby. Alko fahaferesan'ny fanahy, fandringanana miandry, ohatrin'ny afo mandoro ny tady, fanandevosana ny tody, miampitepitepy, famaizana ny dratsony ny tambitamby. Manova mety fa ho avy ny famaizany lery maizina, ho avy ny famaizany, ahita faisana any ambany lanitra, ze manao ny tsy rariny, ze manao ny tsy mety. Manao ny tsy mety, atao foana le mety, mba hoe tanika nampiasain'ny maro, mba tsy ho very lany anatin'ny tena hoe famaizana lalim-paka, ah, ao anatin'ny fahaverezan'ny fanahy, ah. Alko fahaverezan'ny fanahy, fandringanana miandry, ohatrin'ny afo mandoro ny tady, fanandevosana ny tody, miampitepitepy, famaizana ny dratsony ny tambitamby. Alko fahaverezan'ny fanahy, fandringanana miandry, ohatrin'ny afo mandoro ny tady, fanandevosana ny tody, miampitepitepy, famaizana ny dratsony.